Ekipan'ny Kanto Tafaray. Manolotra ho anao. Tompo masina, Tompo masina. Sanganasany Ers Devanoela. Ireto avy no hamelona ny tantara. Lahatry ny avo, Fitiavana Sarmel, miaraka amin'ny. Mialy Rakotoarisoa, Les Mits, Ers Stefanoela ary Radavy. Nandrindra ara-teknika, Lahatry ny avo, Nana Tontosa. Rima ny fanantenana. Tompo masina, Tompo masina. Ary tsaratsara joba mihitsy anie eto amin'ny tanàna eto izany e. Eh, nareo dimy mirahavavy ireo a. Mitsangana nareo dia andao manaraka anay. Ah, kosa rangahy Rabain a! Ataovy enina rangahy dia mba telo avy amin'izay. Ah, naharery lty izy dimy fa tsy misy idiran'ny lahy zany e. Mitediava elah hafa fa sipa bobaka be reo. Eny tokoa e. Ary ianao izany mitsangana e. Dia ianareo telo vavy ireo koa. Saika adino le ty e. Ao akia ry kora. Haingana mitsangana ndry fa tsy haingana hoa. Mbola tsy vaninareo e. Tsy mila be tatasika ary mpialy ah. Ary manahaka nama fa maika ange zay e. Ampy ve lehilahy? Empereur Ben, ny anareo nge zao no tokony hanalana kely e. Tsy le defoly e. Tsy laninareo tsony rangahy reo ô. Ary avy dia rarafo tifitra any amin'izay rangahy reo ambiny rehetra reo ripaka tsisy raisina any tsony ah. Aza avela hisy velona intsony mihitsy na ray aza. Fa inona daholo ary izany basy mipoapoaka be izany e? Sa ve sanatria vonoin'ilay tsy valin'ireo daholo ny namanay rehetra e? Sanatria kosa e. Soa ihany aloha za fa nahay niala moramora tamin-dry zareo mbola variana nanangana an'ilay tovovavy tao e. Tonga aty amin'ny kiaka aty. Kay! Reraka mafy aho za marina vao tonga aty. Ody ry gaga! Ody e! Eh, eh, midira an'ilay kely ity a! Fa misy inona no toa tena seposepotra be ohatran'izao zato izy? Vonjeo malaky ny tanànantsika ry gaga! Nareo izany a! Vonjeo fa tena vonoina ry zareo tsy hanana ny antso ange ny namantsika e! Fa ahoana? Izay no efa nahiko! Fa inona ny zava-nitranga e? Ka le izay nasiana nandroaka anazy mianaka iny mihitsy anie niteraka olana e! Fa olana inona e? Ka lasa ady sy vava ange no nitohy an'ilay izy tao e! Eh, zay marina va eh. Ary izany dia lasa nitangoronana ny olona mihitsy azany. Dia ilay tovovavy niaraka taminay iny aza maty ange e! Maninona? Eh. Sady iny mihitsy ary ange no vonoiny voaloha e! Kay, ay, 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 tena ratsy izany a! Tena ratsy! Sao a! Mandeha hanainga an'ilay kely mankany Anjohy dia atsipaza ao amin'ny Tompo Masina ity. Mahalaky ho ahy ianao a! Mahalaky mihitsy. Hainga! Eh! Izao ry zareo indray no tonga aloha eny ka dia ho loza mihitsy izany zavatra izany. Eny e Rarikaka a! Mahalaky e! Lasa aloha a! Mahalaky hoa! Vita daholo reto ry zandry a. Ary andao amin'izay nareo ry sipa kely hidina ato anatin'ity efitrano ity aloha fa tsy maninona izany e. Mifona re izay tompoko ô. Aza mba atao an'izao re izay ah. Fa inona ary mampimenomenona ny kolo malala ao e, an? Ka mba mifona kosa hono le tsisy ry zanako ah. Ah! Dia ahoana sy ahoana amin'izay izany ny plan antsika Rabainina? Ka fatorana ato daholo aloha izy ireo e. Dia lasa amin'izay tsika maka an'ilay harena be ary amin'ny dobo masina rehefa avy eo. Dia rehefa azo ilay harena be a, dia afatratritsika any anaty quat-quatre izy filoha mirahavavy dia any tanàntsika maka avy any saminy. Mety izany Rabainina a. Fa maninona nefa raha tonga dia vitaina aty ny sasany e? Hum? Dia vonoina any avy eo fa ireo koa ve dia omby katikatara daholo e? Hum, tena mety tokoa letsy izany ry zanako a. Fa andao aloha tsika mijamma ho eny amin'ny dobo masina e. Sady indraindray koa mbola mila hosorona tovovavy virjiny ohatra dia hein, amin'ireo fotsiny tsika maka dia vita ny sokola. Ka andao malaky ary e. Ndao. Sady ny fotoana koa mandeha be Rabainina. Hum, nefa maninona marina moa raha tonga dia mitondra sipa kely roa amin'ireto tsika e? Dia tonga dia alatsaka ao anaty dobo ny rany. Amin'izay mantsy toa dia mora amintsika ny maka an'ilay harena be ao Rabainina a. Ah, tena hevitra mety tokoa izany a. Ka ao ary e, makà lahy roa amin'ireo a, dia ndana mitady antsy maranitra tsara any an-trano any hamonoantsika azy. Dia andao haingana lesy hiala fa mihodina ny lera ary izany e. Ao letsy e. Avy reny. Ataovy mahitsy tsara mihitsy a. Zao. Dia ahoana izany tonga dia alatsako ve ny rano sa hoe ahoana Rabainina? Dia ahoana anefa e? Tsy ho menamena be ve letsy io rano io raha tapohana ny ran'ireo le ty e? Ho hita eo tsony ve izay alaina? Hum, izay tokoa aloha e. Ka aleo ary izany aloha alaina ireto harena be ireto dia izay tsika vao manao sorona e. Akao elah hirobohako anazy malaky ary fa mandeha ny lera e. Ah, tsy mety izany Rabainina. Ahoana e? Ka aleo rangahy zany iroboko fa nareo mandray izay azoko aty fotsiny e. Ka midina malaky ary elah e. Sao mantsy ka hisy fokonolona ho tonga hitabataba be tampoka indray avy any ka loza nahazo antsika eto ko. Tsy ho azo indray ireo harena be ireo. Eny ary e. Tonga dia ireo volamena manirana be ireo mihitsy aloha no tonga dia alaiko voalohany. Ha! Oay! Ilay kosa andrano ny dobo masina izany Rabainina a! Mientana letsy alina fa tsy alina mirediredy eo ry zandry a! Oay leo aza! Oh, Rabainina! Fa misy inona indray e? Tena vao izany lasa mihodinkodina be ve le rano izany e? Sady lasa namay be! Vonjeo aho Rabainina! Oay le ty e! Ao letsy a! Vonjeo aho! Raiso lesy ny tanako a! Makaly ty sisiny dia ao raiso ny tanako a! Haingana a! Haingana! Aty re olona vonjeo e! Makaly lesy mosisy ny zanako dia ao raiso haingana ny tanako a! Ao moa letsy zanako a! Haingana! Lasa ny letsy piano ny zanako e! Ao moa ry izy roa vavy a! Alovahana malaky nareo dia. Ampio haka ny zanako fa tena lasa any le izy e. Setra! Setra! Efa tsy tazana intsony kanefa efa miverina nadio be le rano. Tsy manaiky an'izao kosa aho. Andraso fa ho hitanareo tsara nanaovako anareo ry trondro masina tsy vanona. Tena tsy vanona e! Ka tsy aleo ve ry kiaky tonga dia dorana any ity fiaran'ny zareo ity a? Sa ahoana ozy izy ianao? Eh, tena zay tokoa no mety ry lekely ty a. Ah, ary mandehana haingana tory dia ataovy mahita mihitsy. Eny ariko. Aleo aloha ampiana bozaka kely ato ambany dia ampiretina. Eh, io, eh, ho sanatria ve ka maty daholo ve zany le olona tao aminareo ireny? Ohatran'ny nisy tovovavy maromaro ange nalain'ny zareo e. Fa tsy haiko hoe nataony aiza fotsiny. Ah, ampireto haingana aloha io ry kely ty a. Dia andao haingana hamonjy any Anjohy aloha. Izao mantsy ka vonoiny ao reniko. Eny ary e. Eh. Zay izy ity fa rehatra ry kaka. Ka andao malaky ary e. Sao mantsy ka maty ireny ihany le ankizintsika ireny ko. Eny ry seky o! Indreto vahoaka ry le kely ty e! Tena lavo tao anatin'ny raim-pimaso marina. Andao aloha ry Kaky a! Andao fa mbola misy olona azo avotana ange any e! Ka andao ary e! Mpampitetiky no aiza? Ahoana io fiarako nodoran'laisany io? Hum? Ay, ialahy zany nandravarava ny tanànanay le tsy vanona ity a! Ah, mihitsy ny tia. Ka zany ary no soa fandraisan-tanana e. Eh, eh, eh. Mpampitetiky no aiza moa elah iny? Aoka tompoko, aoka re. Raha mbola tia laisany no veleta ambonin'ity tany ity a, dia andao ilay samy manaraka na moramora fotsiny. Andao aloha tsy samy tadinina zany ilay samy vao handeha an. Marary daholo ny tongotry le kely. Io letsy babeo izy ry zandry kely dia andao malaky a. Eny ary tompoko. Re ry kaky fa babeko ianao ah. Misaotra, misaotra anaka. Ary avetsy alohako amin'izay ilay sany dia andao. Any amin'ny toby masina tsika vao mijanona. Tsy maintsy azon'ilay sany harena be ao aho androany. Ary apetrao etsy le tsiny ry zandry a. Dia hono aly ty. Inona no mety amin'ilaisany? Haka volamena sy vatosoa ao anatin'io dobo io anà sa ho faty? Hum? Ah, tena sady tsy haiko izay ity a! Sady tsy alaiko vonoan'ilay saloa faty ihany koa. Toa mbola mahay vava ihany le fa goaika antitra be ty le Tena aza. mahay vava mihitsy ako. Ie, ka ao eto koa ry zay telo lahy le kely ty vao miandry tatapenareo a. Kiaky ah. Ahoana ny dia? Matin'io ihany eo ianao e. Maninona anefa raha omena anazy izay tadiaviny e? Tsy dia tsy ry tendry a! Aleontsika ny maty ho an'ny tanindrazana eto, toy izay ny fananantsika no omena azy maimaimpoana any. Oa! Ka reo anie ho azon'io foana rehefa maty ianao e! Dia sady maty ve izany no very fananana? Tsy azo na dia iray amin'ireo aza izy ry zanako a! Na dia andeha ambany lohany aza! Paoly e! Miandry ny valin-tenin'ny lesany anie ity za e! Ohatrizay hoa ry Lalo! Toa alina manao resabe fotsiny eo indray lesany ireto fa ahoana e? Hum? Fa tsy efa elah koa ve ny valin-teniko teo e? Dia tsy hiova hevitra zany lah? Hum? Tsy hiova dia tsy hiova! Ny ary efa zay dia zay! Mahasahy zay a! Eny ny ariko, ndao ary. Masina. Tompo masina. Sanganasany Ers Devanoela. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Lahatry ny avo, Fitiavana Sarmel, niaraka tamin'i. Mialy Rakotoarisoa, Les Mits, Ers Stefanoela ary Radavy. Nandrindra ara-teknika, Lahatry ny avo, Nana Tontosa. Rima ny fanantenana. Tompo masina. Tompo masina.